Faly miarahaba antsika rehetra indray manaraka ity famelabelaran-kevitra ara-tsoratra masina ity. Omentsika an'Andriamanitra ny voninahitra satria Izy no nahatoy izao antsika, ny fahasoavana natafiny antsika, nomeny antsika ny tombon'andro ahafahantsika manohy ny fandinihina ny Tenin'Andriamanitra. Lohahevitra dinihintsika androany dia hoe fanambarana vahaolana ho an'ny firindran'ny soatoavina ara-piarahamonina. Taona vitsivitsy lasa izay dia akany no teny nilazan'ny Malagasy ny hoe tokantrano, satria tao no nahatsapan'izy ireo fialofana, tao no nahatsapan'izy ireo fiarovana. Toatra ny fifaliana izany hoe mihazo ny lalana mody any an-tokantrano izany rehefa hariva ny andro. Ary rehefa tafiditra ny varavaran'ny tokantrano dia mahatsiaro tena ho miramirana, maivamaivana, tena toeram-pahasambarana mihitsy. Izany no nilazana ny tokantrano hoe akany. Ankehitriny kosa dia tsy manana afa-tsy ny teny hoe trano isika. Hody any an-trano, andeha ho any an-trano. Toa miova ny toe-javatra rehetra. Fa inona no zavatra nitranga? Ilay toeram-pialofana fahiny Toa lasa sahan-jakany herisetra, toa lasa sahan'ady. Ohatran'ny betsaka ny olona no malaina hitoetra any amin'ny tokantranony ihany. Betsaka ny olona no tezainy arabe. Ny sasany ny toeram-piasana mahavantana azy kokoa noho ny tranony. Mikorontana ny tokantrano ankehitriny. Ary inona no zavatra mitranga ao amin'ny varavaran'ny tokantranonao ao? Tafiditra. Eo amin'ny fiainan-tokantranon'ny zanak'olombelona ankehitriny, ireo zavatra mamofady maro samihafa izay nanapotika ny soatoavina ary nanova tanteraka mihitsy ny hevitry ny atao hoe tokantrano. Alalan'ny fahitalavitra, ny internet, dia tafiditra ny herisetra, ny fijangajangana, ny fitotonganam-pitondrantena. Lasa tsy mahagaga raha tia miaina Zavatra mikorotana tsy eo ambany soatoavina intsony izao tontolo izao. Firaisana tsikombakomba amin'ny faharatsiana. Setra eny an-tsekoly, eny an'arabe, eny amin'ny toeram-piasana, eny rehetra eny. Mitsangana ireo vondrona eo amin'ity izao tontolo izao ity izay manindrahindra ny fankahalana, ny fanavakavahana. Fampiasana herisetra, manindrahindra izany herisetra eo amin'ny fiarahamonina izany. Ankehitriny dia tsy voizina intsony ny fatoram-pianakaviana ary lasa tolona goavana mihitsy ny famerenana ny hasin'ny tokantrano. Very ilay soatoavina izay noraketina teo amin'ny tantaran'ny zanak'olombelona mba hanondro ny lalan-kombana, mba hanondro ny lalan-kizorana. Tsy hita intsony hoe mizotra mankaiza moa ity fiainantsika ity. Amin'ny lafiny anankiray ny olombelona dia sady manameloka ny fitondran-tena tsy mendrika no mankalaza izany. Melohintsika ny fanatanterahana izany, kanefa ankalazaintsika amin'ireo horonantsary miverimberina eo amin'ny fahitalavitra izany. Misy zavatra tsy manjary intsony eo amin'ny fiarahamonina iainantsika. Tsy hita intsony ilay soatoavina mafy toy ny vato izay natao ho an'ny rehetra ho an'ny vanim-potoana mifandimby. Ny sain'ireo zanatsika dia lasa sahan'ny fifanandrinan'ny soatoavina, ny soatoavina tsara sy ny ratsy. Ireo tanora 18 taona ankehitriny dia ambaran'ny manam-pahaizana fa efa nahita herisetra mihoatra ny 200 teo amin'ny fahitalavitra. Alaivo sary an-tsaina anie izany. Ireo zavatra jeren'ny masontsika anefa no mamolavola ny fiainantsika ary manamarina an'izany ny Baiboly. Ny Baiboly izay nomentsika lamosina. Io no manolotra fitsipi-pitondran-tena soatoavina izay mitondra antsika eo amin'ny fiarahamonina mirindra, eo amin'ny fiainana feno filaminana tanteraka. Lasa ny fony no itokisan'ny olona, ny fieritreretany no arahan'ny olona, samy manao izay tiany izao tontolo izao. Kanefa hoy ny Ohabolana toko faha-28 andininy faha-26 manao hoe, Izay matoky amin'ny fony dia adala. Ampian'ny Soratra Masina izany ao amin'ny Hosea toko faha-8 andininy faha-7 manao hoe, Fa rivotra no nafafiny ka tadio no tsinjainy. Namafiny ny rivotra ny horonantsary mihetsika feno herisetra isika ka mijinja ny tadio ny tsy fandriampahalemana. Mamafy rivotry ny horonantsary mihetsika feno fijangajangana isika ka mijinja ny tadion'ny fisaraham-panambadiana. Ahoana indray ary? no tokony ho ataontsika hiarovana ny soatoavina eto amin'ity tontolo efa mitotongana ity? Ndao hiverina ao amin'ny Baiboly. Ao amin'ny Apokalypsy toko faha-14 andininy faha-6 dia izao no voambaran'ny Soratra Masina, Ary hitako fa indro nisy anjely iray koa nanidina teo afovoan'ny lanitra nanana ny filazantsara mandrakizay hotorina amin'izay monina ambonin'ny tany, amin'ny firenena sy ny fokom-pirenena sy ny samihafa fiteny ary ny olona rehetra, nanao tamin'ny feo mahery hoe, Matahora an'Andriamanitra, ka omeo voninahitra Izy, fa tonga ny andro fitsarana. Misy filazantsara mandrakizay izay atolotr'Andriamanitra antsika amin'ny bokin'ny Apokalypsy, dia ity hoe, Aoka hatahotra an'Andriamanitra isika, fa tonga ny andro fitsarana. Inona moa izany hoe matahotra an'Andriamanitra? Izy ity dia tsy hoe tahotra mihorohoro na mangovitra, na hoe tsy te hifanatrika amin'Andriamanitra, fa tahotra maneho fitsipi-pitondran-tena izay entin'Andriamanitra hitsarana antsika amin'izao andro farany izao. Miantso antsika ny lanitra fa isika dia hanefa izay nataontsika eo amin'ny fitsaran'Andriamanitra. Indraindray tsika miala tsiny hoe tsy tompon'andraikitra ny amin'ny nataoko aho, mpisotro toaka satria efa mpisotro toaka ireo ray aman-dreniko, mpangalatra satria efa taranaka mpangalatra, mitotongana ny fiainako satria nipotehan'ireo fianakaviako izany. Toa milaza ny tenantsika tsy ho tompon'andraikitra amin'ny fanapahan-kevitsika isika, kanefa ny Soratra Masina kosa dia milaza fa tompon'andraikitra amin'ny nataontsika isika. Tompon'andraikitra amin'ny safidintsika isika. Ary mba hahafahantsika hanome voninahitra an'Andriamanitra, dia ilaintsika ny mandray ny soatoaviny entiny hitsarana antsika. Inona moa izany? Ny lalàn'Andriamanitra, ny soatoavina voasedra ny taonjato mifandimby, entina hitarihana ny fiainan'ny zanak'olombelona eo amin'ilay lamina feno firindrana tanteraka narafitr'Andriamanitra. Izao no ambaran'i Jakoba toko faharoa andininy faha-12 manao hoe, Aoka ianareo hiteny sy hanao araka izay mahamendrika anareo, ianareo izay olona ho tsarain'ny lalàn'ny fahafahana. Tsarain'ny lalàna isika, tompon'andraikitra ny amin'ny ataontsika isika. Ny lalàna izay miteny hoe aza mamono olona. Raha tandremantsika izany dia afaka hiaina fahasambarana isika. Hiaina am-pilaminana isika. Lalàna izay miteny hoe aza mijangajanga. Raha arahantsika izany dia afaka ho voaro ny tokantranontsika, voaro ny fahamasinan'ny ankohonantsika. Ny lalàna izay miteny hoe aza mangalatra dia tombontsoantsika. Ny fitandremana an'izany miaro ny fananantsika ahafahantsika mahazo toky mandrakariva fa mirindra araka ny tokony ho izy ny fiainantsika. Ao amin'ny Apokalypsy toko faha-11 ny andininy faha-19 dia izao no ambaran'ny Tenin'Andriamanitra manao hoe, Ary novohana ny tempolin'Andriamanitra any an-danitra, ka hita ny fiaran'ny fanekeny teo anatin'ny tempoly. Any an-danitra dia mitoetra ao anatin'ny tempoly ny fiaran'ny faneken'Andriamanitra. Inona moa ity fiaran'ny fanekena ity? Ao anatin'io fiaran'ny fanekena io no ahitana ny lalàn'Andriamanitra. Io no fototry ny fiandrianan'Andriamanitra. Io no fototry ny fahalebiazan'Andriamanitra, fototry ny governemantan'ny lanitra. Io ilay ao anatin'ny filazantsara mandrakizay. Filazantsara anie ity hoe fitsarana sy lalàna ity e! Toriana amin'izay rehetra monina ambonin'ny tany. Nahoana moa no voatery hidina teto amin'ity izao tontolo izao ity tokoa Jesosy Kristy raha ohatra ka tsy ilaintsika intsony ny mitandrina izany lalàna izany? Nahoana Jesosy no novonoina teo amin'ny hazo fijaliana raha ohatra ka azo natao no nanova io soatoavin'ny lanitra io mba tsy ho hajaina intsony amin'izao vanim-potoana iainantsika ankehitriny izao? Ny lalàna dia maneho amintsika fa mpanota isika. Jaona voalohany toko fahatelo andininy fahefatra manao hoe, Izay rehetra manota no mandika lalàna, fa ny ota ny fandikan-dalàna. Io otantsika vokatry ny fandikana ny lalàna tsy azo ovana io no nahafaty an'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana. Ny ota dia fandikana ny lalàn'Andriamanitra. Io lalàn'Andriamanitra io no soatoavina mandrakizay, mitarika ny fiainantsika hananantsika fifandraisana mirindra amin'Andriamanitra sy amin'ny mpiara-belona amintsika. Io no lalana mitondra antsika ho amin'ny fahafahana sy ny fifaliana. Misy ireo mpitondra fivavahana. izay mivoa manao hoe aza toriana aty amin'ny fiangonanay izany lalàna sy didy izany. Nenay ny fitiavana ny voizinay. Aoka tsy ho ampidirina eo amin'ny fiangonanay izany resaka lalàn'Andriamanitra izany. Ampy anay ny fitiavan'Andriamanitra ary io no voizina mba ho toriana eo amin'ireo vahoakan'Andriamanitra eo amin'ny fiangonanay. Moa ve zavatra samy hafa tokoa ny fitiavana sy ny lalàna? Tsia! Tsia! Ny fitiavana dia mitaona antsika ho amin'ny fankatoavana. Ary Jesosy mihitsy aza no miteny ao amin'ny Jaona toko faha-14 ny andininy faha-15 manao hoe, Raha tia Ahy ianareo, dia hitandrina ny didiko. Mankatò an'Andriamanitra isika rehefa mahatsapa fa namonjy antsika maimaimpoana Jesosy Kristy. Mankatò ny didin'Andriamanitra isika rehefa fantatsika fa nomena antsika maimaimpoana ny fiainana mandrakizay. na dia tsy maimaimpoana tamin'ny lanitra aza ny nanolorana an'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana. Ao amin'ny Jaona voalohany toko faharoa ny andininy fahatelo sy ny fahefatra dia hozy ny soratra masina manao hoe, Ary izao no ahafantarantsika fa mahalala Azy isika, dia ny fitandremana ny didiny. Izay manao hoe fantatro Izy nefa tsy mitandrina ny didiny, dia mpandainga ary ny marina tsy ao anatiny. Tsy hevitra mifanohitra ny fitiavana. sy ny lalàna. Raha amin'ny fiteny hafa dia izao, tsy hevitra mifanohitra ny lalàna sy ny fahasoavana. Ny fahasoavana izay natolotr'i Kristy antsika dia mitarika antsika mandrakariva ho amin'ny fankatoavana. Fa inona tokoa moa no asan'ny lalàn'Andriamanitra? Inona no asan'ity didy folon'Andriamanitra ity? Romana toko fahatelo andininy faharoapolo manao hoe, Fa ny lalàna no ahazahoana fahalalana marina ny amin'ny ota. Raha foanana izany ity lalàna ity, raha esorina io didin'Andriamanitra io, dia tsy misy mahatsapa ho mpanota intsony isika, tsy misy tondro avaratra mitarika ny lalantsika ho amin'ny fahamarinana intsony. Ny apostoly Paoly ihany koa dia miteny eo amin'ny Romana toko fahafito ny andininy fahafito manao hoe, Inona ary no holazaintsika? Ota va ny lalàna? Sanatria izany! Kanefa tsy nahalala ota raha tsy tamin'ny lalàna. Ny lalàna izany no mampahafantatra antsika fa mpanota isika ka mila ny fahasoavan'Andriamanitra. Inona indray no asan'ny fahasoavan'Andriamanitra? Efesiana toko faharoa, ny andininy fahavalo sy ny fahasivy. Fa fahasoavana no namonjena anareo amin'ny finoana, ary tsy avy aminareo izany, fa fanomezana avy amin'Andriamanitra, tsy avy amin'ny asa, fandrao hisy hirehareha. Ny fahasoavana izany dia ny famindram-po avy amin'Andriamanitra. Ny fahasoavana izany dia ny famelan-keloka, ny fanadiovana, ny hery omen'i Kristy antsika, ny fitiavan'Andriamanitra mamonjy ny fiainantsika mpanota. Moa ve Andriamanitra efa nanafoana ny lalàna? Romana toko fahatelo andininy faha-31. Izao no ambaran'ny Tenin'Andriamanitra, Koa mahafoana ny lalàna amin'ny finoana va isika? Sanatria izany, fa mainka mampiorina tsara ny lalàna aza isika. Ireo olona izay efa nandray izany hoe famindram-po avy amin'olon-kafa teo amin'ny fiainany izany, dia mahatsapa ny tokony hanehoany fankasitrahana, fankatoavana, fiheverana ambony ny olona nanolotra famindram-po azy. Andriamanitra ilay nanolotra antsika ny fahasoavana ambony indrindra. Andriamanitra ilay nanolotra antsika ny fitiavana ambony indrindra dia mendrika ny anolorantsika fankatoavana, anolorantsika izany fitandremana ny didiny izany. Tsy hoe mitandrina ny didin'Andriamanitra isika mba handraisantsika ny fahasoavana, handraisantsika ny famonjena, fa mitandrina ny didin'Andriamanitra isika satria efa tia ka namonjy antsika Jesosy Kristy. Hoy Jesosy manao hoe, Aza ataonareo fa tonga handrava ny lalàna na ny mpaminany, tsy tonga handrava fa hanatanteraka. Matio toko fahadimy andininy faha-17. Na Jesosy ilay Tompom-pahasoavana aza, na Jesosy ilay Andriamanitra fitiavana aza, dia niteny manao hoe, Tsy mahafoana ny lalàna ny fahatongavako. Ary izaho tsy ho avy mba hanafoana izany didy izany, fa vao mainka hanatanteraka aza, hanatanteraka hoe ahoana ny fitandremana izany soatoavina lehibe miteraka firindrana eo amin'ny fiarahamonina izany. Romana toko fahenina andininy faha-14 dia izao no vakin'ny tenin'Andriamanitra, Fa ny ota tsy hanan-kery aminareo, fa tsy mba ambanin'ny lalàna ianareo, fa ambanin'ny fahasoavana. Ahoana moa izany hoe tsy ambanin'ny lalàna izany? Ahoana izany hoe olona mitoetra? Ao ambany lalàna izany. Ny atao hoe ambany lalàna dia izao, olona mitady famonjena amin'ny asan'ny lalàna. Ny hoe ambany fahasoavana kosa dia midika ny fanekena fa voavela heloka maimaimpoana noho ny amin'ny rà nalatsak'i Kristy isika. Midika fanekena fa raisintsika maimaimpoana ny fiainana mandrakizay. Isika dia tsy ambany lalàna. Tsy mitandrina ny lalàna mba ho vonjena isika fa novonjena maimaimpoana tamin'ny fahasoavana. Mitandrina ny lalàna kosa isika satria efa novonjena. Ny lalàna izay maneho amintsika fa mpanota isika. Io lalàna io izay ambaran'ny mpanao salamo ao amin'ny Salamo faha-19 andininy faha-7 manao hoe tsy misy tsiny ny lalàn'i Jehovah, mamelombelona ny fanahy izany. Io lalàn'Andriamanitra io no setrin'ny fitiavana izay atolotr'Andriamanitra antsika, ny fitandremantsika Azy, ny fankatoavantsika Azy, ny fandehanantsika araka izany soatoavin'ny lanitra izany. Maneho ny toetran'Andriamanitra mihitsy izany lalàna izany. Dia mandeha nisy Fariseo nanontany an'i Jesosy Kristy manao hoe, Mpampianatra ô, ny didy manao ahoana moa no lehibe amin'ny lalàna? Ny didy manao ahoana moa no tena tokony hotandremana amin'ity lalàn'Andriamanitra ity e? Ny didy manahoana no tena tokony ho ankatoavina? Namaly an'izany Jesosy Kristy ao Matio toko faha-22 ny andininy faha-36 hatramin'ny faha-40 manao hoe, Dia hoy Jesosy taminy, Tiava an'i Jehovah Andriamanitrao amin'ny fonao rehetra sy ny fananao rehetra ary ny sainao rehetra. Izany no didy lehibe sady voalohany. Ary ny faharoa izay tahaka azy ihany dia izao, Tiava ny namanao tahaka ny tenanao. Izany didy roa izany no iatoana ny lalàna rehetra sy ny mpaminany, hoy Kristy. Raha mitady teny tokana izany isika entina hamehezana ity didy folo ity dia izao, fitiavana. Io no azo amehezana ny lalàn'Andriamanitra. Io fitiavana io no amehezana ny toetran'Andriamanitra, ny soatoavina itarihan'Andriamanitra antsika hampisy firindrana indray eto amin'ity fiarahamonina efa rava ny herisetra ity. Fitiavan'Andriamanitra ary manolotra antsika izany didim-pitiavana izany. Ireo didy efatra voalohany tokoa eo amin'ny Baiboly dia maneho ny tokony hitiavantsika an'Andriamanitra, ny hoe aza manana andriamani-kafa fa izao ihany, aza manao sarin-javatra voasikotra ho anao, aza manononona foana ny anaran'i Jehovah Andriamanitrao, mahatsiarova ny andro Sabata na masina azy, fa henemana no iasanao sy anaovanao ny raharahanao rehetra. Izany didy efatra voalohany izany dia maneho amintsika ny fomba tokony hanehoantsika ny fitiavana an'Andriamanitra. Ary ny didy enina farany kosa dia mampifamatotra antsika amin'ireo mpiara-belona amintsika, amin'ireo olombelona tahaka antsika. Rehefa manaja ny ray aman-drenintsika isika, rehefa tsy mamono olona isika, rehefa tsy mijangajanga isika, rehefa tsy mangalatra isika, rehefa tsy mety ho vavolombelona mandainga isika, rehefa tsy mitsiritra isika, dia manamafy ny fatoram-pitiavana izay ifandraisantsika amin'ireo mpiara-belona amintsika. Ny fitiavana no teny tokana azo amehezana ny lalàn'Andriamanitra, ilay lalàm-pahafana, lalàna manafaka antsika amin'ny herisetra, manafaka antsika amin'ny korontana, manafaka antsika amin'ny fahotana. Ary izay no nahatonga ny Didy folo nomena teo an-tendrombohitra Sinay, hahatsiarovan'ireo zanak'Israely ny fanafahana azy ireo avy amin'ny fanandevozana tany Egypta. Ao amin'ny Eksodosy toko faha-20 ny andininy faha-20, mialoha ny nanolorana ny Didy folo, dia hoy Jehovah manao hoe, Izaho no Jehovah Andriamanitrao, izay nitondra anao nivoaka avy tany amin'ny tany Egypta, izay nanandevozana anao. Tena didim-panafahana izany Didy folo izany. Manasa antsika Andriamanitra mba hitodika amin'io soatoavin'ny lanitra io, ilay maneho ny toetran'Andriamanitra velona, maneho ny fitiavana sy ny fahendren'Andriamanitra. Io didy folo io no hampisy firindrana indray eo amin'ny fiainantsika, ary izany no porofo anehoantsika fa tia an'Andriamanitra isika. Hoy ny mpanao salamo. Amin'ny Salamo faha-111 ny andininy faha-7 hatramin'ny faha-9 manao hoe, Ny asan'ny tanany dia fahamarinana sy fitsarana. Mahatoky avokoa ny didiny rehetra, mitoetra mafy mandrakizay doria ireny. Ilaintsika ny mitandrina ny didin'Andriamanitra. Mba fantatrareo ve inona no antony namoizan'i Satana ny lanitra? Ny tsy fankatoavana ny didin'Andriamanitra. Ny tenany no nataony ho Andriamanitra. Mba fantatrareo ihany koa ve inona no namoizan'i Adama sy Eva ny saha Edena? Ny tsy fankatoavany ny didin'Andriamanitra. Na dia tsy vonjena amin'ny fitandremana ny didy aza isika, dia mahavery antsika kosa ny fandikana izany didin'Andriamanitra izany. Satria rehefa tsy manaiky ny hankatò an'Andriamanitra isika, rehefa tsy manaiky ny hampifanaraka ny toetrantsika amin'ny toetran'Andriamanitra isika, dia tsy maintsy fisarahana no vokatr'izany. Mba tsy hamoy ny lanitra tahaka an'i Satana isika. Mba tsy hahafoy ilay Edena vaovao tahaka an'i Adama sy Eva isika, satria tia antsika Andriamanitra. Ary izao no lazainy ao amin'ny Hebreo toko fahavalo ny andininy fahafolo manao hoe, Fa izao no fanekena ataoko amin'ny taranak'Israely, rehefa afaka izany andro izany, hoy Jehovah, dia hataoko ao an-tsainy ny lalàko, ary hosoratako ao am-pony izany, ary Izaho Andriamaniny, izy kosa ho oloko. Te hanao fanekena aminao Andriamanitra. Ilay didy izay nosoratany teo amin'ny vato fisaka, tiany hosoratana ao am-ponao ankehitriny. Tiany hosoratana eo amin'ny fiainanao. Manana vahoaka manokana Andriamanitra, izay fidiny hitandrina izany didiny izany. Ao amin'ny Apokalypsy toko faha-14 andininy faha-12 manao hoe, Indro ny faharetan'ny olona masina, dia izay mitandrina ny didin'Andriamanitra sy ny finoana an'i Jesosy. Ianao no tian'Andriamanitra ho olona masina. Ianao no tian'Andriamanitra ho vahoakany, hitandrina ny didiny, hanao fanekena manokana eo aminy. Hozy ny Apokalypsy toko faha-22 andininy faha-14 manao hoe, Sambatra izay manasa ny akanjony, mba hananany fahefana amin'ny hazon'aina sy hidirany amin'ny vavahady ho ao an-tanàna. Miantso antsika Kristy. Miantso antsika Izy mba hitandrina ny didiny indray. Manatsotra ny tanany Izy handray ny tanantsika hiainantsika amin'izany fiainam-pankatoavana izany. Dia mandeha rehefa ny toriteny Ingahy Dwight Moody. Tapitra izany toriteny izany, dia nifarombaka handray ny tanany ny olona rehetra. Tamin'izay fotoana izay ihany koa, dia nisy renim-pianakaviana sy zazakely anankiray zanany lahy kely anankiray, izay nandray ny tanany Ingahy Dwight Moody. Niteny tamin'ilay zaza ilay renim-pianakaviana hoe, Anaka ô, raiso ihany koa ny tanan'i Ingahy Dwight Moody. Nampalahelo anefa fa totohondry no nomen'ity zaza ity an'Ingahy Dwight Moody. Gaga ilay reniny hoe, Inona ity ataonao ity anaka ô? Ny tananao tsory fa tsy totohondry nomenao ny pasteur. Dia niteny ity zaza ity manao hoe, Raha tsotrako ny tanako, dia ho raisin'Ingahy Dwight Moody mora foana, ho lasany mora foana ireto kanety eto amin'ny tanako ireto, ka tsy hanana kilalao intsony aho. Mety manao tahaka ity zaza ity ihany koa isika eo amin'ny fiainantsika ara-panahy. Mety manao tahaka ity zaza ity ihany koa isika eo amin'ny fiainam-panahintsika. Misy kanetim-pahotana izay fihintsika, ka toy ny manome totondry an'Andriamanitra ny fanoloran-tenantsika. Atsory ny tananao. Aoka ho atsotra eo anatrehan'Andriamanitra ireo fahotana izay mitambesatra eo amin'ny fiainantsika. Hanarahantsika indray ny didiny. Hizorantsika amin'ilay soatoavin'ny lanitra. Hanarahantsika ny toetran'Andriamanitra feno fitiavana mba hitiavantsika an'Andriamanitra sy ireo mpiara-belona amintsika. Amin'ity androany ity, moa ve foinao ireo fahotana? Hiteny amin'Andriamanitra ve ianao manao hoe, Andriamanitra ô, vonona hitandrina ny didinao aho, satria efa namonjy ahy Ianao. Vonona handeha araka ny baikonao aho, satria efa maty ho ahy Ianao. Iainako ny toetranao, mba ho toetrako ihany koa izany. Anehoako fa tia Anao aho, satria Ianao no miteny manao hoe, Raha tia ahy ianareo, dia hitandrina ny didiko. Manasa anao ny lanitra hiverina amin'ilay soatoavina lehibe, dia ny didin'Andriamanitra. Hanova ny fiainanao izany. Hanamboatra ny toe-panahinao izany. Hanolotra anao ny fahasambarana sy ny fiadanana izany. Vonona ve ianao hitandrina ny didin'Andriamanitra? Tia anao ny lanitra, ary mino aho fa tia an'Andriamanitra ihany koa ianao. Asehoy izany amin'ny fitandremana ny didin'Andriamanitra.